Esane andreo potela farafara porque nareo zany manjary hitandraha ty. Andreo potela farafara ne nareo ne. Ty koa le piblegna izy ty e. Sérieux. Pansa raiky e. Doublé. Doublé. Il a double. Ah c'est la reste de maman. Il a double. Gauche droite. Il a double Isande. On bila poro. Ah mais il passe à ça c'est la top. Ah c'est chaud. Oh. Ai, vai. Ah não, mas vamos marrer ti. Essa onde? Vamos marrer fua. Atava marrer. Ya cara yelo. Atava marrer. Sim cali. Ano nan mata. Ala vamos marrer sani. É, precisa na rua croi, vai. É só porque você me descata. Ah, mano. Bajaji iray mitondra ny laharana 210 ho an'ny tanànany Mahajanga no nirofy ny fiara tsy mataho-dalana iray avy aoriana. Potika tanteraka ny parabrise sy ireo fitaratra rehetra tamin'ilay bajaji. Mitaraina ho misy marary azy kosa ilay mpandeha niaraka taminy. Io no vokatry ny lozany tranga ny atoandro ny alarobia 17 ny volana Desambra teo amin'ny lalana ampita ny fiasam-bazaha eny amin'ny la corniche iny. Manazava ny zavan-tranga raiky izany Olivier mpamily ny bajaji. Hitanao zany izy io client ko efa nentiko client zany izy io e. Hitanao eo amin'ny la corniche akaiky ny fasany io. De en tant que bajaji anao tsy maintsy mitrapoly. Fa zay nefa tsy nijanona tsy stop zany fa nandeha rétrograde moramora fotsiny. De amin'ny fotoana hoe trapoly iny mandeha moramora izy zany mieritreritra anangy mba aoriana hoe mandeha mafy ngamba zany izy avy aoriana. Fa za zany zavatra tsara fotsiny tonga de hoe ny zavatra mitonona be avy aoriana fotsiny fa za tsy nahita anazy. Zay zany ny zavatra nisy teo. Rehefa voadona zany de tsy nana réflexe tsony fa le bajaji marasa ny anatin'ny tany. Nitondra mpandeha anankiray ity bajaji ity ary efa noentina eny amin'ny urgence androva ilay niaran-doza no zahana ny toe-pahasalamany. Izy io accidenté tary amin'ny la corniche de zavatra hitarainany zany marary lohany de eo amin'ny kibony eo zany marary. De tsy de misy atahorana moa toe-pahasalamany. Vehivavy izy io 13 taona. Inona zany mety hoe fitsaboana atao anazy? Zay moa zany mitsabo araka an'izay hitanay eo de nasiana sérum izy de nasiana fanafody de natao antibiotika antalgique de atao zany zay hanerenana an'izay toe-pahasalamany zay de amin'izao moa izy efa tsy de misy atahorana araka an'ilay teneniko ty. Mety hoe vokatra n'inona zay zavatra azo? Io moa zany amin'ny maha hoe tsika olombelona rehefa misy hoe dona zany miatra amin'ny vatantsika de tsy maintsy misy fiantraikany amin'ny vatana le izy fa izy matsiaro tena tsara tany koa izy tsiaro hoe tsy natsiaro fa natsiaro tena hatramin'izao izy mbola matsiaro tena. Tsy misy ny ainana fohy tamin'ity loza ity, ny fampitena tamin'ilay bajaji kosa no betsaka. Efa hifarana zao ny taona ka tsara ihany raha ilana ny fitandremana ny zavatra atao rehetra satria lahatokana ny aina. Omby vavy iray, sakany feno, joby ary tsy misy mari-pamantarana no natery ny mpitandro ny filaminana any amin'ny fourrière ny atalata 12 ny volana Desambra 2024. Araiky ny loharanom-baovao dia omby saika nisy amono teny amin'ny faritra manodidina ny mangatokana iny ity omby ity
saingy noho ny fiara-miasa tamin'ny fokon'olona dia nisy olona tsara sitrapo nampandre avy hatrany ny mpitandro ny filaminana avy ao amin'ny emo sécurité ka ireto farany araka izany no nitondra io omby io amin'ny tompon'andraikitra eny amin'ny fourrière ao amin'ny lavoirie Marolaka. Ka izay no ataovanay kaiky eto mba hitongavatsika ijery an'io omby io raha nantsika izy mitonga atsika miaraka amin'ny taratasy complet na cahier-nombre zany na acte de vente zany izay manamarina fa anao marigny omby io. Izay tompoko no nifampikahiatsika. Ny isa 3 ireo jiolahy nanana tety-dratsy tamin'ny fangalarana sy saika amony ity omby ity saingy tafaporitsaka ny lefa moa ny roa raha toa ka voasambatra ny mpitandro ny filaminana kosa ny iray tamin'izy ireo. Andrasana kosa araka izany ny tompony ity omby ity miaraka amin'ireo antota taratasy manamarina izany satria dia misy fetrany ihany ny fotoana ahafahan'ny commune urbaine Mahajanga mitazona biby tahaka izao ao amin'ny fourrière.